Ahoana ny amin'ireo fikambanana miafina? Isaoran'Andriamanitra noho ny amin'ny fahasoavany izay mampiorina antsika toy izao. Andinika soratra masina hatrany isika, kanefa ao natin'ilay hoe fikambanana miafina izay hitantsika teo aloha ihany hoe ny anisan'izany ny fiangonana voalohany ve sa izay nitarihan'i Kristy sa nitarihan'ny apôstôly. Inona ny voambara? Andao isika aloha hivavaka. Tompo, misaotra betsaka, omenao tsilontsaina izahay, andinika soratra masina sy andinika ny tantara sy ny zava-misy izay niseho marina. Ampatanjao avy amin'ny fahafantarana tsara an'izany izahay araka ny soratra masina, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ahoana ny amin'ireo fikambanana miafina? Misy amintsika mahalala an'izany eo amin'ny fiainana amin'ny fiarahamonina, dia mitantara amin'ny hafa hoe izaho nahita an'izao ohatran'izao sy ohatr'izao, dia mety miely sy mianaka izany hoe misy an'izao ono. Indraindray lasa ono aloha izany ilay izy rehefa tsy nahita mivantana. Fa izao, araka ny hitantsika tany aloha dia ilay mpanompon'Andriamanitra antsoina hoe Hélène Goldwait dia izao no ny voalazany. Nampitandrina mihitsy izy ny amin'ny tony hoe zavatra atao amin'ny miafinafina tony. Hozy izy hoe toerana filalaovana tantara an-tsehatra hozy izao tontolo izao. Mpilalao an-tsehatra ny mponina rehetra ao aminy, miomana hanao ny anjarany amin'ny tantara lehibe farany tsirairay avy amin'ireo mponina ireo izany. Tsy misy firaisana amin'ireo vahoaka marobe eo amin'ny taranak'olombelona, olona miray natanteraka ny fikasan'ny feno fitiavan-tena ihany no hany misy amin'izao fiainana izao. Dia mijery azy ireo Andriamanitra ho tanteraka ny fikasany mikasika ireo mpanompony mikomy ireo. Tsy natolotra eo an-tanan'ny olona izao tontolo izao, na dia avelon'Andriamanitra aza ireo fikorontanana sy tsy filaminana hanjaka mandritra ny vanim-potoana anankiray izay efa misy amin'izao fotoana izao. Fa efa naray avy any ambany no miasa hanatanteraka ny seho sehatra lehibe farany eto amin'ny tantara, isa-tana no tonga tahaka ny Kristy, izay ny zavatra iseho. Ary asa amin'ny famitahany tsy fahamarinana rehetra amin'ireo rehetra izay mamatotra ny tena niaraka aminy amin'ny fikambanana miafina, isa-tana. Ireo izay nampilefitra ny faniriana eo amin'izany fikambanana miafina izany dia manatanteraka ny drafitry ny fahavalo ary manaraka ny antony koa izany ny vokatra rehefa avy eo. Izany ny voambara. Itony fikambanana miafina itony, raha ohatra ka mety miditra amin'izany izany zasy ianao, dia mila mandinika tsara isika fa ny tanjona dia tsy Kristy no mitarika an'izany fikambanana miafina izany. Tsy nataon'i Kristy ho miafikafina ny vahoakany na ny olom-boafidiny, fa nataon'i Kristy hifangaro amin'ny vahoaka rehetra kanefa hitondra fahazavana kosa. I Nathaniel Folkhead izany, mpikambana anankiray ao amina franc-maçonnerie izay fantatsika amin'ny resaka andavanandro hoe franc-maçon hony anina zao, dia tonga mpino ary mivavaka amin'ny fiangonana adventiste mitandriny andro fafito, ary nefa izy nijanona tao anatina fikambanana miafina maro samihafa ihany koa. Dia nanao fanambarana mafonja taminy anabavy Hélène Goldwait izany. Izao no soratany. Naveriny aloha ny Isaia 9:7-10 hoe misy ireo manontany tena raha toa ka azon'ny kristianina ataony miditra amin'ireny franc-maçonnerie sy fikambanana miafina hafa rehetra ireny. Dia izao ny valiny hoe aoka ireo rehetra ireo andinika ny soratra masina aloha izay voavy ny tany saintsika. Raha kristianina tsika dia tokony ho kristianina any amin'ny toerana rehetra ary tokony andinika sy anaraka ireo torohevitra omenantsika mba hahatonga antsika ho kristianina araka ny fenitry ny tenin'Andriamanitra mandrakariva. Izay ihany, ny tenin'Andriamanitra, ny soratra masina ihany no mitondra antsika amin'ny maha-kristianina antsika, fa tsy ny fenitra hafa izay mety hapetraka eo anivon'izao tontolo izao. Raha isika ho mpanavitra antsika Kristy, mitondra antsika izy, miara-miasa amin'Andriamanitra isika, ary ny fanao fanekena tamin'Andriamanitra isika, fa ho mpitantam-pananana mahatoky. Ary zasy ianao dia ao anatin'izany. Zava-dehibe izany. Izany hoe ny mpanara-dian'i Kristy izany dia manefa ny voadiny, manao voady manokana hoe amin'ny herin'ny sainy sy ny herim-pony sy ny herin'ny fanahiny rehetra ho ny tenany manontolo dia anaiky ny fanavotan'i Kristy ary hijanona amin'izany fanavotan'i Kristy izany hatramin'ny farany. Inona ny vokatra izay fanambaran'izay tamin'ity Inga Folkhead ity? Niala tamin'ireo fikambanana niafina rehetra nisy azy izy. Ary dia taorian'izay moa ny ramatoa Hélène Goldwait dia nanoratra teny toy izao indray hoe misaotra ny leraintsika be fahasoavana any an-danitra noho ny nanomezana anao hery alàna tamin'ny franc-maçonnerie. Izany ny zava-dehibe.
ary ny hery izay nialana tamin'ireo fikambanana miafina maro samihafa satria mampidi-doza ho anao izy ny fandraisan-tendro amin'ny fikambanana miafina io. Ireo izay mijoro ambanin'ny faneva misy ny rany Manuela Andrina na Jesosy Kristy zany dia tsy afaka hikambana mihitsy amin'ny vondron'ny franc-maçon izay mety ho fikambanana miafina ihany koa. Izany no voambara fa tena tsy miditra aminatina fikambanana miafina isika fa fikambanana miharihary ao amin'ny Kristy, vondrona manaraka ny soratra masina, manaiky ny soratra masina ho mpifiantsika, izany no azontsika arahana ao amin'ny Kristy. Ary dia manasa antsika fa misy internet, misy adresy web afaka hijerentsika an'izany any amin'ny www.lineaidjourney.com. Ao zany tsika mety mahita an'izany tantara izany, afaka hanamarinana an'izany. Zava-dehibe ny fiarahana madio amin'Andriamanitra, andao isika hiaraka amin'ny mpitiavana mpanetretena amin'ilay tompontsika, hivavaka isika. Raitsaro, ianao no mampafantatra ny zavadrehetra, ianao no mahalala ny misy, ianao no mampitandrina ny amin'ny tsy mety sy ny manasa ny amin'ny mety. Mangataka aminao izay mba afao amin'ny faharatsiana rehetra, afao amin'ireo vondrona mampiay azy izay hitarika anay ho amin'ny fahaverezana, afao amin'ny fieritreretana voaloto, fa diovy ao amin'ny Kristy kosa, ary izay rehetra mila an'izany fanafahana izany dia tantera ho aminy izany. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatahana izany. Amen.